Eu am tutul ni fampenarana ambun și ni ulă na ni înțerinman tuluen mu fu volu în fara nernanjo, ni vați penara na si ni fam ptovana, izai te chin pena cerra ni fan baran, izai na tot ni miniști ni fi tantan în bulă, sunt bulă, nere că am niște secretere general, ni ministerul în fampenara na buni, significa juă na scientifică, na zicea ni tafatam ni papala la vau, izai un tante raina, ni tu la canjtu. Na tunga ni fitokonana izay nataon ny mpianatra ny herinandro lasa teo ny fitakiana ny vatsim-pianarana telo volana sy ny fampitaovana. Fantatra tamin'ity androany ity fa ho voaloha amin'ny faran'ny herinandro ny fampitaovana izany ary ho fenoana telo volana ihany koa ny vatsim-pianarana izay raisin'ny mpianatra. Orsan'ny mpianatra miaraka amin'ny équipement amin'ity faran'ny herinandro ity dia manatananarivo zany zay le équipement zay miampy ny orsa un mois zany mahatonga an'le hoe tonga trois mois de bourse ho an'ny université natsiranana équipement bourse deux mois fianaratsoa bourse deux mois plus équipement ho an'ny tomasina bourse deux mois plus équipement tuliara bourse deux mois plus équipement fa ny université majanga dia bourse trois mois sans équipement satria efa naray équipement zareo momba ny mpampianatra sy ny mpandraraha kosa zany dia ny vola zay enti mamarana nyity taona telo ambiny folo sy roa arivo ity amin'ny taom-pitantanana tetibola zany na ny ataontsika hoe exercice budgetaire dia amin'ny herinandro ambony a satria rapidy tsy misy conseil de gouvernement dia amin'ny talata herin'ny ampitso zany a no entiny ao amin'ny conseil de gouvernement ny décret de virement de crédit a hitondrana ny fanampina vola. Manodidina ny telopolo sy eninjato tapitrisa ariary isam-bolana eo raha ny fantatra ny vola ilaina amatsiana ny vatsim-pianarana raha ny voalazan'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika. Raha ny vola ilain'ny ilaina amatsiana ny mpianatra amin'ny bourse ny Antananarivo manokana ny isam-bolana eo amin'ny 680 million d'ariary isam-bolana eo zany ny zay ny mensualité de ny équipement eo amin'ny 1,600,000,000 d'ariary eo mahiry kely eo 1,630,000,000 d'ariary eo angamba nizay fatsitizy eo. Isy raha ny fantatra ny paikady ampiarina anomboana ny taom-pianarana ho avy eny anivon'ny anjerimanontolo ary ezanany anefa ny vatsim-pianarana isam-bolana mba hisoroana ny fitokonana izay ataon'ny mpianatra.